Manolotra ny arahaba tompoko ao anaty aty fahavaratra atrano no misy atsika amin'izao. Eny fa na dia tsy de hita taratra firy azy zay tamin'ny faritra sasany teo aloha teo. Amin'ity herinandro ity kosa dia miandrandra sy manatena orana hatrany ny faritra maro eto Madagasikara. Ny any amin'iny tapany atsimo nosy kosa dia manomboka amin'ny alakamisy izao no miandrandra izay orana izay. Any amin'ny faran'ny herinandro any no vinavinaina isy fiatona kely ny rotsakorana amin'ny faritra maro indrindra ty amin'ny tapany atsimony Madagasikara. Etsikilan'izay rehefa misy orana dia mety arahana kotroka, ka rehefa misy zareo zay kotroka izay dia mila mandray reo fepetra madinika indrindra isika mba isoroana ny loza. Ao anatin'izay fepetra madinika izay ohatra ny fanapahana ny herinaratra, eo ihany koa ny tsy filalaovana finday raha tsy misy ny ameana goavana, ao anatin'izay ihany koa ny famonjena toerana azo antoka, ary indrindra moa ny fanaraha maso ny akizy madinika. Etsekilan'izay raha makasika ny maripana de tombanana mbola anevokevoka hatrany aloha manerana ny Madagasikara ato anatin'ny 3 andro ho avy. Ny any an-dranomasina indray dia misy fiforonana rivo-doza ao atsinanan'ny faritra masina misy atsika ao izay vinavinaina mikisaka manatona atsika hatrany izy amin'ny farany herinandro. Na izany naty zany aza dia tsy ahina mbola akasika atsika izy aloha hatramin'ny farany herinandro, fa hitatsika eo ihany ny fivoarany manomboka amin'ny herinandro mitsidika io. Fa ny angatahana aminao de ny anaraka isanandro sanandro ny vaovao avoakan'ny meteo. Andao jerentsika amin'ny antsipiriany ary ny vinany tetry ny andro amin'ny rahampitso maraina. Andrahoana famosava miandalana ihany ny ilany andrefan'ny Madagasikara, arahana orana tandrifondraona aza moa ny vao maraina be ny aty amin'ny motsiraky Sofia Siboeny, torak'izay ihany koa any amin'ny manodidina ny Ambatomainty, Kandreo, faritry mena be ary ny ilany andrefan'ny faritry Bongolava. Ny faritra sisa rehetra kosa dia andrahoana vitsy na ibalika be mihitsy ingabe masoandro. Raha ny tolakandro indray ary de tombanana mbola maina trany aloha ny andro ty amin'ny ilany atsinanan'ny Madagasikara iray manontolo sy morotsiraka atsimo. Andrahoana na andrahoana mitsitokotoko kosa ny atitaniny atsimo andrefana, Iorombe, Anosy, Androy ary atsimo atsinanana. Ny faritra sisa rehetra kosa dia miandrandra oram-baratra avokoa, mety arahana na ialoavana tafitra moa zay indraindray. Raha makasika ny vinan'ny maripana ho amin'ny rahampitso izay zao de manodidina eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 30 degré ho an'ny afovoantany, raha toa ka tafiakatra hatramin'ny 30 degré ny maripana ambony indrindra any amin'ny atitany ny atsimo andrefana sy Androy. Andao jerentsika indray raha vinany toetra ny andro amin'ny alakamisy ho avy izao, mbola mitoetra ho maina trany aloha ny ilany atsinanan'ny Madagasikara sy ny morotsiraka atsimo. Raha toa ka andrahoana mety isy ny herijika isina orana tandrifondrahoana ny aty amin'ny manodidina ny Matsiatra ambony, Iorombe, ny atitany atsimo andrefana ary Anosy, Androy mipaka hatrany atsimo atsinanana. Ny faritra sisa rehetra kosa dia miandrandra oram-baratra, mety aloavana na arahana tafiotra hatrany izany, mety mitsitokotoky ihany koa moa izay orana izay. Raha mivinan'ny maripana ho amin'ny alakamisy tsy misy fiovana firy aloha fa de manodidina eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 30 degré hatrany ho an'ny afovoantany, 30 degré any amin'ny faritra Sofia ary 30 degré kosa any amin'ny atitany atsimony Madagasikara. Andao farana atsika amin'ny vinany toetry ny andro amin'ny zomary izay de mbola mitoetra ho maina trany aloha ny aty amin'ny morotsiraka atsinanan'ny nosy iray manontolo. Raha toa ka andrahoana mety isy any ny tandrifondrahoana andalo ny aty amin'ny manodidina Amoronmany, Matsiatra ambony, Iorombe ary Anosy. Ny faritra sisa rehetra kosa dia miandrandra oram-baratra, mety mitsitokotoko na manila ihany moa zay amin'ny faritra sasany. Raha makasika ny vinan'ny maripana kosa indray dia manodidina eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 30 degré hatrany ho an'ny afovoantany, raha toa ka misy fidinany any amin'ny atitany atsimo nosy mananika hatrany amin'ny 30 degré ny maripana ambony indrindra, manodidina amin'ny 30 degré kosa any amin'ny faritry Sofia na any Antsoia manodidina ny Port Berger. Izay ny amin'ny faharaka ny efa mahazatra anao moa rehefa talata sy zoma de omenanao ny tany falitony rivotra eto Antananarivo renivohitra. Nijanona ho atoniny any amin'ny akapobeny ny tany falitony rivotra teto Antananarivo nandritry ny herinandro lasa teo. Nahitana fiatsarany kely azy zany tamin'ny faran'ny herinandro saingy miverina niakatra indray nanomboka omaly alatsinainy 20 janoary ka miverina ho ambony ny fetran'ny OMS avokoa ny refy voaray. Raha ny vinavina ho an'ny 3 andro manaraka sy ny mandrafitra ny toetry ny andro ny jerena dia hijanona ho amin'ny antonina na isy fiakarana izay tany falitony rivotra izay. Arak'izany ara dia mila mitandrina ny olona rehetra indrindra
indrindra moa fa ireo olona marefo amin'ny falotondrivotra toy ny ankizy, ny zoky olona, ny vehivavy bevoka ary ireo olona manana aretina amin'ny taovam-pisefony. De zay indray raha mivina mitoetry ny andro ato anatin'ny 3 andro avy mame fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.